Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy tonga soa ato anatin'ny zana-pandaharana Météo ary asaina am-panajana ary ianao hanaraka izany hatramin'ny farany. Malefaka ny alijay eto Madagasikara amin'izao fotoana izao ka toy izao ary ny mety ho toetry ny andro mifanaraka amin'izany. Ny maraina dia ho mafy ny fitsokan'ny rivotra ny any amin'ny manodidina ny Boeny sy Diana iny. Hahazo orana kosa ny aty Antalaha sy Analanjirofo, torak'izany ihany koa ny aty Toamasina. Raha toa ka andrahona ny andro, ny any Atsinanana, Mangoro, Vatovavy Fitovinany sy Melaka ary Menabe. Mahazo an'izany ihany koa ny andrefan'i Bongolava, Vakinakaratra sy Amoron'i Mania. Ary hahazo orana tandrifin-drahona nareo aty Sambirano aty raha toa ka hifandimby ny rahona sy ny masoandro amin'ny ilany atsinanan'ny faritry ny afovoan-tany. Ary andrahona vitsy na hibaliaka mihitsy ary ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Raha ho an'ny hariva kosa indray dia mbola mitohy hanorana hatrany ny aty Antalaha sy Analanjirofo fa haka endrika tandrifin-drahona izany ny aty Sambirano sy Ambatomainty aty ary andrahona vitsy na hibaliaka mihitsy ny masoandro ho an'ny faritra sisa. Ny maripana tombanana ho ambany indrindra ho an'ny rahampitso dia 12 degré celsius, hitantsika aty Vakinankaratra, eo amin'ny 13 degré celsius eo kosa ho antsika eto Analamanga ary 14 degré celsius ho anareo any Fianarantsoa any. Ny maripana ambony indrindra kosa indray dia hitantsika aty Nosy Be Sambirano, Maevatanàna, Mahajanga sy aty amin'ny manodidina an'i Morondava aty eo amin'ny 31 degré celsius eo eo. Raha ny faritry ny afovoan-tany kosa dia manodidina ny 20 ka hatramin'ny 22 degré celsius. Ananantsika azy ary dia toy izao ny mety ho toetry ny andro ho an'ireo tanàdehibe sy nosy manodidina antsika. Hibaliaka be ny masoandro any Paris sy Johannesburg ary La Réunion fa hifandimby amin'ny rahona izany ny any Milan sy Nairobi ary Maurice. Hanao orana tandrifin-drahona kosa Ny any Comores fa ho arahi-kotroka izany ny any Bangkok. Dia izay indray ary ny masaka azo naroso anao tamin'ity alina ity. Manome fotoana anao ny tenako amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.